Manakory aby sika? Ialana tsiny be dia be ny tsy atao hoe fahatarana fa zao vao afaka. Nilaza teo hoe dans 10 minutes fa saingy tsika tsy manao zavatra petatoko fa tsy maintsy mbola manao précision kely. Mbola nandeha ny resaka sy nanontany tam'ireo olona concerné direct an'tay affaire Ambohibo ty tsika, tsy hoe resaka vaovao any amy Facebook fa le concerné direct. Dia zao vo azo ny valiteny rehetrarehetra ka hiditra eto amizay. Hita iarahanareo nahita angambany lay live nataotsika omaly momba an'io affaire Ambohibao io. Mazava ny ligne zay nentinay sy Mostanina teto. Androany moa Mostanina tsy eo izy aloha zao satria miasa izy a, fa tia urgence de ataoko eto. Ny antony dia tsy mbola nahita teto ambony tany olona manao zavatra illégal dia ianao mamo indray no miantso polisy manao live, de izy indray no milaza fa victime. Tena culot a, izy indray no victime hoe tia tanindrazana ary tanora mandray andraikitra. Zay zany ny lesona voaray, zay zany no motivé sy mijustifie ny acte natao. Bon, diratsika le izy. Alohan'izay a de nanao statut aho teto hoe vita ny live-tsika iny dia efa nandrasana ny service pompier après ny live iny a, fikoropahana ahafahana il faut sauver le soldat, dia mivoaka ny fanambarana nataon'ny nga mpitondra tenin'ny présidence, monsieur Rolly Mercia, zay hoe milaza fa tsy naniraka olona hanao perquisition ny filoha. Dia bon, misy débat be moa atao hoe atao tsisy cachet sy ny sisa, authentique ve ny ahy, tsy any ny any problemako, fa nareo zany rehefa ataoko ny compte-nareo mianakavy reo a, dia vous êtes tous dans une gestion catastrophique, médecin après la mort. Nareo zany manenjika avy atorina foana ny zavatra efa patitaka. Za tsy andany andro hoe tena véridique ve io taratasy io, tena zao ve io, peu importe, ary na le manière de gouverner mihitsy, c'est de l'amateurisme. Mbola averiko foana, amateurisme ny misy eto. Avelako any ray iny, tsy hijanona ela aho satria zavatra réaction à chaud tam'ilay vidéo n'le ranga izay concerné, de izy indray no mitomany dans le sens hoe arovy aho fa tanora mandray andraikitra. Ho raisitsika ny zavatra lazainy tao. Ny teny mazava tsara izy hoe nisy mouvement anankiroa samy hafa ozy izy zay. Ozy izy le voalohany ny sava-papier fa tsy nanao perquisition, fa nisy hafa nanao perquisition. Donc au courant anao zany fa misy hafa hanao perquisition. Ny teninao ihany no mamatotra anao, tovolahy. Ianao zany naka initiative personnelle en tant que citoyen. Mahafinaritra latsan'ny Fanahy Masina anao tamin'ny 2 maraina teo, de nitenen'ny Fanahy Masina hoe arovy ny fitondrana, ndana savao ny trano ry sinoa ry, fa io sinoa io a malaza ratsy. OK, de nandeha ianao miaraka amin'ny andiana olona zay lazainao hoe tanora tia tanindrazana nona urgence ozy ianao. Inona le urgence, tompoko lahy? Tsy fanao ny manao affirmation gratuite. Inona le urgence ozy anao hoe tsy afaka ny andro reo ray aman-dreny sy reo tompona andraikitra anome mandat fa tonga dia mandray andraikitra satria citoyen malagasy aho, tompona andraikitra, ka dia nandeha aho, nandeha ny savany taratasy zay ny version anao a. Zay. Raha izay zany no raisintsika, manomboka izao zany eo Madagasikara ny fanabeazana de hoe izay rehetra te hisavasava ny tranon'olona, ohatra mandeha aho zao de hoe ohatrany tsy milamina ry vazaha ry fa ohatrany be tôbila be ao, ohatrany misy mouvement be, andao hanangona tanora citoyen tia tanindrazana misava tranon'olona, tsy misy ordre de mission, tsy misy mandat, tsy misy en quelle qualité no anaovanao an'le izy fa hoe tia tanindrazana fotsiny. Todika aminareo manam-pahefana, amy fomba ahoana no anekena an'izany? Mitsofotsofoka any an-tranon'olona any au nom de fitiavan-tanindrazana. Mbola tsy idirantsika aloha le contenu fa mbola le forme aloha. Ny fanekenareo an'izany ry mpitondra fanjakana, ry madame la ministre ny justice, ny ministre ny intérieur, za tsy resaka PRRM aloha fa anareo ao amin'ny administration, monsieur le premier ministre, dia midika fa tsy misy lalàna intsony Madagasikara. Fa tout le monde peut faire une perquisition par fitiavan-tanindrazana. Imaginez hoe za zany zao manana ahiahy fa ohatrany hoe tsisy taratasy le olona ry, dia hanangona jilamboto ao an-tanàna miaraka amy bois rond, de tonga any an-tranon'ny lavatranonareo, de misavasava ao an-tranonareo. Azo atao ve zany? Dikan'izay zany tsy misy fanjakana Madagasikara, mbola averiko zay, na hahafaly anareo zany na tsy hahafaly anareo, zany hoe sahy ny olona hoe tompon'andraikitra hono izy. Remettez de l'ordre, ce pays devient un far west. Bordel administrative. Tout le monde peut faire ce qu'il veut zao. De aiza io zalahy io no manao repreniavany vidéo? Miala tsiny aminao hanona anarana any am'le rangahy atao hoe Fernand Cello. Olona ohatr'ireny ve tsy tokony tonga de paingorina aloha? Tsy miditra am'le resaka hoe le sinoa ve olona ratsy sy olona tsara fa le zavatra nataony de illégal, tompoko lahy sy tompoko vavy. Or il circule encore ary il se permet de faire une vidéo et il est protégé. Raha mba imaginer-nareo nge zany hoe raha ny ataontsika hoe olona mpanaraka anay no nanao an'ireny, tena sûr fa tonga dia force d'intervention spéciale eo am-panaovana live, tonga de tiana an'lah, tiana an'lah, tonga de miditra re tsy afaha elah de mbola miandry fitsarana. Oh, il est tranquille manao live. Za tia tanindrazana dia manana zo hisava taratasy. Tsisy ilana an'ireo mpitsara zany mpanome mandat, tsisy ilana anareo polisy zany mpanome droit an'zany fa ze te haka décision de afaka manao an'zany daholo. Mitodika amin'ny ministre ny polisy sy ministre ny justice, ministre ny intérieur, rehefa tsy voafehinareo le asanareo de mialà. Tsy mba fombako ny miteny an'izany satria tena c'est du bordel, c'est du bordel. Remettez de l'ordre fa tena tsy izy tsony zao zavatra zao. Imaginez-nareo nge ny zavatra hitranga rahampitso e. Mampiana-dratsy ny zanatsika isika. Avy mamaky trano aho de hanao live. De avy manao live de hoe ah zany ny fialan'ny tamaina. De izao de tsy rariny zao, jereo ty misy misy ratra kely ty de nandeha tany amin'ny hôpitaly aho de nizaina satria nifanenjehan'ny olona ianao ka. Zay zay. Faharoa manarakaraka an'izay. Milaza izy fa hoe io olona io de tsisy taratasy ary fiché any amin'ny Interpol. Déjà aloha tsy marina ny zavatra lazainy satria vao avy nanao recoupement aho ary afaka vérifier-na ao ministère ny intérieur zany fa le logique. Imaginenareo nge hoe enao ao anatin'ny liste recherché ny Interpol, arao le lozika, dia tsy maniraka olona ny ministre ny justice hipaingotra azy officiellement, en bonne due forme, avec lettre officielle, mandat officiel, miaramila officiel, fa maniraka olona tsotra hoe andana mba ataovy ny asany eo amin'ny justice fa tsy vitanay. Ohatr'zay ny le message e. Interpol zany ne tsy kilalao e. De olona ohatr'ireny no hoe aa misy urgence. Inona le urgence? Hoe fa misy loza mitatao be ozy izy ka tsy nahandry tsony zay zao procédure. Mba fantatrareo moa fa be dia be amin'ny lalàna ny tany tan-dalàna, fa Madagasikara tsy tan-dalàna. Na meloka ary aloha anankiray, rehefa tsy voahajanao ny procédure judiciaire dia tsy azonao paingorina le olona fa afaka izy. De mimenomenona ny olona, ah tsy rariny olona nanao ny tsy rariny io, fa manino izy na satria tsy najaina ny procédure. Zay no maha tany tan-dalàna antsika. Le maha tany tan-dalàna tsy hoe olona nanao ratsy ihany no samborina, fa na ny manière d'appliquer la loi misy procédure. Nefa eto zany ny ampianarina de hoe zahay tia tanindrazana. Manaraka. Ah. Maninona tsy, raha marina zany, maninona tsy mihetsika ny service immigration? Sa ve voan'ny kolikoly ny immigration? Zany koa tsy fantatra. Fa le logique zany e. Maninona tsy polisy ny amin'ny resaka frontière no manao an'io mission io? Fa iza ianao? Iza ianao no hanao an'izany? Supposons hoe miaramila. Fa nga ny miaramila manana droit hanao perquisition koa? Na tsy perquisition moa lazainy teo fa fisavana. Zany hoe ny zavatra lazainao mihitsy zany no incoherent. De mi-interpeller ny PRRM ianao hoe za tena tia anao PRRM matoa manao an'izao zavatra zao. Monsieur le PRRM, raha mi-valider an'izao ianao sy mi-justifier an'izao zavatra zao ianao, de fantatrao ny tohin'ny teniko. Ty tsy tokony asiana kiakamakama mihitsy na ray fiaviana, satria henoko amin'ny fomba fiteny teo, tandremo sao de atao resaka clanisme ty zavatra ty. Lalàna de lalàna. Raha anananareo porofo fa nanao ny tsy na- tsy mam- tsy manjary io olona io, de ataovy en bonne et due forme. Fa tsy hoe ze olona ireny elakelantrano retraretra eny de hoe andeha hanao zavatra zahay. Fa ity am'izay ny idirantsika ny maha ao anatin'le izy. Ireo ressortissants chinois rehetra zay nanatrika an'ilay zavatra nitranga dia témoin oculaire nanitrikitrika fa teo io olona io. Ary tamin'ny zareo tao de niteny mazava tsara fa raha tsy manome anay 4 milliards nareo dia raofinay ny entana. De fanontaniana apetrako aminareo hoe pourquoi ce monsieur il est toujours libre? Qui le protège? Sa ve zay le revy eto amy tanàna hoe anay zao ny tanàna bordel no règle miasa, zay tompony sandry sy mahitahita ao ambony ao no afaka mampiatra, lasa manao justicier, pseudo justicier, c'est pas même un justicier, pseudo justicier. Hamaranako azy, tsy hijanona ela aho, mitodika amin'ny fitondram-panjakana mahefa any amin'ny PRRM sy ny primature. Izy ity tompoko a, tsy tokony hoentina amina sentiment intsony. Hoe ah tena misy tsy tia anah, ah za vonoina fa aza ny ankizy ny malagasy no vonoina, ah misy olona tady anakorotana, ah zay tsy handefitra. Raha mandefitra amin'io zavatra io ianareo, olona tsy manara-dalàna amy zavatra ataony, de ho zaho hoe c'est anarchie totale, anarchie ao Madagasikara. Tsy misy fitondrana ao Madagasikara. Miala tsiny aho miteny an'izany. Satria samy manao zay tiany atao zao. Cacophonie, bordel administrative, réaction à chaud, gouvernance par Facebook, famoahana fanambarana tsy manaraka forme, na de ataontsika hoe nareo ihany ara namoaka an'le izy, tena ambony ambany le firenena. Ambony ambany le firenena. Zao ve sisa le Madagasikara? Zao ve le nimatimatesantsika teny am 13 mai? Nisy tenin'olona anakiray zay niteny tamiko hoe: "Pasteur, je croyais qu'on avait touché le fond tamin'ny andron'i Andry Rajoelina, le hoe T2. Fa maintenant, mbola misy fond lalina noho le teo. Am'le manière, am'le fomba hoentina ny fanabeazana ampitaintsika amy taranaka malagasy hoe mahazo manao justicier daholo ny isaky ny elakela-trano, fitsaram-bahoaka anie dikan'izany e. De ho tezitra ve nareo rehefa manao fitsaram-bahoaka ny olona any amy fokontany? Satria zao no atao hoe hoe justicier, fitsaram-bahoaka, le hoe tsy vahoaka akory ara fa hoe izy no amin'ny anarany hoe satria hono izy citoyen de manana droit an'izany. Imagineo nge hoe za ampianarin'i dadanay tôbila, as de volant be dadanay, champion de Madagascar en rallye. De za zany zanakin'le champion de Madagascar. De ampianarin'i dadanay tôbila foana tena zao ny fanaovana azy le ty, zao ny teknika, zao zao. Tsy mila mandeha any amin'ny auto école lehilahy an. Za champion du monde no mampianatra any Madagascar, mampianatra anahy. De hitondra tôbila amizay aho eraky ny Madagasikara, eraky ny Antananarivo. De sakanan'ny polisy aho: "Aiza ny papier an'lah?" "Ah, za zanaky ny champion de Madagascar. Tsy mila permis aho, tsy mila auto école aho. Jereo de mi-contre an'lah fa za manao départ américain be vao miainga. Jereo ny fomba fanaovako créneau fa za mbola mahay noho ny olona nahazo permis." "Eny," hozy le polisy, "fa aiza ny permis an'lah? Fahefana avy aiza no ahafahan'lah mitondra an'io fiara io?" "Ah, ka za zanaky ny champion du monde, champion de Madagascar." Zay le zava-misy ao Madagasikara am'zao fotoana zao. Satria za tia ny PRRM de mahazo manao zay tiako atao. Satria za niara-dia misary le zalahy fa hita niara-niaraka tamy PRM tamy fotoan'andro. Fa midika inona moa na niaraka tamy PRRM ary ianao? Ka za saro-piaro amin'io fitondrana na saro-piaro amin'io fitondrana io, dikan'izay amy maha saro-piaro amy fitondrana io de arao ny lalàna. Fa tsy au nom de fitiavana an'iza, c'est pas ici, c'est pas une histoire d'amour, c'est pas un roman, hein, c'est un état. Zay. Ka amboaro le izy fa tena tsy mety mihitsy e. Tsy mety de zao a, le mpanao ny ataony reny no miantsoantso hoe victime hono izy de manao live, fa nga rehefa manao live ianao de mampiova ny zavatra nataonao zany? Enao ihany no nihaiko hoe tsisy taratasy mihitsy aty amiko aty fa noho ny fitiavana tanindrazana. Mea culpa anie zany e. Mea culpa. De avy eo ianao manao affirmation gratuite ny zavatra be dia be tao, parole contre parole anie zany e. Farany, mandeha ny contre-attaque am'ilay famelezana an'ireo sinoa reo hoe paraît-il fa olona tsy milamina reo, tsisy taratasy sy ny sisa. Azo vérifiena anie zany e. Faharoa, paraît-il fa le basy tsisy taratasy, c'est pas vrai. Ny PA ny antenenina. Tiako tenenina zany de hoe am'izao zany a dia affirmation gratuite daholo no zavatra mitondra, de satria ao anatin'ny cercle na ami na mpitondra ianao a de manana laissez-passer. Ka za zany de miasa hoe raha tianareo mpitondra ny mi-rétablir ny confiance ny vahoaka aminareo, Fantatrareo ny tokony ataonareo. Za tsy mibaiko ny fitsarana fa ito zao tena izy mihitsy no mitolo-batana eo amin'ny live hoe za tsisy taratasy fa fitiavan-tanindrazana nidirako tany am'le olona. De mbola mitazana ihany nareo amy justice, nefa nareo miazakazaka any amin'ny olona any, de mitazana ihany nareo amin'ny intérieur. De manko deux poids deux mesures, iza zany no ampiarana ny lalàna de iza ny tsy ampiarana? Fa raha le zay le gasy kely ery hoe tratra ny varotra tery amin'ny petite vitesse tsy nahazo, tonga de rofina ny entany, de dakadakana atao ohatry ny alika sanatrian'zany, de mifelahana ny tamaina opana zany nga matahotra anylahy zany zanaky aniny. Zay le mpivarotra mahantra kely, mety tsy manara-dalàna tokoa izy, fa maninona tsy ohatran'iny fasiahanareo amin'iny ny fasiahanareo amin'ity? Ty ara tsy masiaka koa fa jerena fotsiny. Mbola relayevanareo ara ny vidéo-ny amin'ny alalan'le namanareo amy Facebook. Incroyable. Zay, samy bon week-end daholy, mirary soa.